Ity ny fotoana ataon'Andriamanitra mba handraisantsika ny hafatra ho an'ny Fiangonany amin'izao alahady fahatelo amin'ny volana jolay nananganantsika FJKM no hevitra ko hoe. Manaiky ho vavolombelon'ny Tompo ny hirany. Somary sarotsarotra le farany hoe hirany lasa ataon'ny sasany H de hirany. Dia hoe ny hira ataonao ireny lasa voatondro hoe manaiky ho vavolombelon'ny Tompo fa izay olona irahiny dia manaiky ho vavolombelon'ny Tompo. Ny Matio toko faha-11 ianarantsika toe-javatra maha-ahaiza mitandrina, hahaiza mandroso. Mbola samy eo na i Jaona mpialoha lalana na i Jesoa izay efa nolazainy fa ho avy. Jesoa any am-panaovany ny asany dia manao ny asa nanirahan'ny Tompo azy ireo tanisainy ireo hoe, ny mahiratra, ny jamba, malady, ny marenina, ny maty atsangana. I Jaona mbola anatin'ny fanontaniana hoe, Io ary izay, io ary ve ilay andrasana sa mbola misy hafa ho avy? Izany toe-panahin'i Jaona izany ianarantsika izany. Tsy olona tonga dia mihinana am-bolony ohatry ny fanaonareo. Vao miteny mahery letsy dia efa ee. Tsy manadihady, tsy mamantatra akory fa dia avy dia izay tokoa. Notantaraiko tamin'ny mpiantafika mpiantafika omaly nisy nilaza ho mpaminany izay tany Mahajanga tany. Dia nampianatra ny olona tany izy hoe izy dia iraky ny Tompo ka ho faty izy amin'izao daty ary dia hitsangana izy amin'ny andro fahatelo. Dia efa niandry an'izany tokoa ny vahoaka. Indrisy e! Tapitra ny andro fahatelo, tsy nitsangana izy. Tapitra ny herinandro, tsy nitsangana izy. Nihoatra ny herinandro, efa manomboka tsy tsara fofona intsony. Tonga ny polisy sy ny huissier nankao amin'ny vady aman-janany hoe, Mandidy anareo izay, aleveno io faty io fa tsy hitsangana izany io. Izay ny vahoaka vao hoe, Nga tsy hitsangana? Tsy manadihady. Jaona, na dia izy izao aza no nanao batisa an'io. Jaona ity nanao batisa an'i Jesoa e. Izy izao mihitsy efa nilazan'Andriamanitra fa izay hitanao hidiana ny Fanahy Masina, Izy ilay Zanak'Andriamanitra, Izy ilay Mesia. Dia mbola nanontany, naniraka ny mpianany Izy, nankany amin'i Jesoa hoe, Ianao ve Tompoko ilay andrasana sa mbola misy ho avy? Dia ireo asa nataon'i Jesoa, tanisain'i Jesoa taminy fotsiny hoe, Ndana lazao amin'izay naniraka anareo hoe, ireo asa rehetra rehetra hitanareo ireo. Izany fomba fihetsika sy fanao izany no mifandraika tsara amin'ilay sitrapon'Andriamanitra. Nolazaina tamintsika teo hoe fa ety ny lalana ary tery ny vavahady mankany amin'ny fiainana ka vitsy ny mahita azy. Tsy dia fanaon'ny olona rehetra izany hoe manadihady, manontany. Vitsy ny manana izany toetra izany. Dia hoy Jesoa tamin'ny olona nihaino Azy rehefa lasa ireny irak'i Jaona ireny. Andininy faha-12 no ifantohantsika amin'ity toriteny ity, Fa ny fanjakan'Andriamanitra rombahina, ary ny mpandrombaka maka azy an-kery. Maninona ny fanjakan'Andriamanitra? Izay mitaraiky eo. Very. Izay mangataka amiko eo, very. Izay misalasala eo, very. Izay tsy manaiky hibebaka eo, tsy tafiditra any. Rombahina! Ka ny fomba andrombahana azy izany dia hoe maka azy an-keriny, misy tokony ho takatra hoe inona izany hery ampiasaina andrombahana ny fanjakan'Andriamanitra izany. Ny Timoty faharoa toko voalohany andininy fahafito no ahatakarana ny ampahany betsaka amin'izany fanazavana izany. Hainareo tsianjery io raha tsy diso aho fa tsy nomen'Andriamanitra fanahy osa isika fa fanahy mahery sy fitiavana ary fahononan-tena. Ilay herin'ny fanan'Andriamanitra entinao mandresy ny fakam-panahy. Ilay herin'ny fanan'Andriamanitra entinao mibebaka. Izany no hery andrombahanao ny fanjakan'Andriamanitra. Fa raha osa eo ianao, olona s'apitoyer. Za kosa aloha tena mba malahelo raha hiala amin'ity fahotako ity e. Dia hoe ry ry pasitera fahotana fahotana ihany no teneniny, mba ovay izy io pasitera. Mi-s'apitoyer. Malahelo ny tenany izy raha hiala amin'io zava-mamimaminy io. Inona filazako an'izany taminareo? Péché mignon. Mila mianatra amin'ny Tompo izay te handrobaka ny fanjakan'Andriamanitra hahafoy, hahafoy hiala amin'ireny mamatopatotra azy ireny, hahafoy ireny gejageja rehetra ohatry ny anampitambazany ny tenany ireny mba hahafahany mandrobaka ny fanjakan'Andriamanitra fa Mainka ho any amin'ny Ohabolana toko fahasivy. Ohabolana toko fahasivy, ny andininy faha-17. Io ilay péché mignon lazaiko anao. Amin'ny fomba ilazan'ny mpanao ohabolana azy fotsiny no hafa. 9, 17. Iarahantsika mamaky mba tsy matory manoaka fotsiny eo toerana eo. Mangatsiaka ny andro tsinona dia mora manoaka isika. Dia ndao hiasa. Andininy faha-17 Amin'ny anaran'ny Tompo, mamy ny rano angalarina ary hino hanina amin'ny marina izany sa tsy marina? Ao ny afinafina ao mitakotakona amin'ny bodofotsy eny e! Hanina haingana ilay mofo, miafinafina ao dia fy izy amin'izay, fa raha hohanina ampahibemaso tsy dia hita loatra ny tsirony. Any amin'ny afinafina any ianao manao ilay péché mignon-nao. Dia mamy izany izany rano angalarina izany, hoy ny mpanao ohabolana. Ary dia betsaka ny mankany. Hoy ny Matio toko fahafito mba hiditsika teny andininy faha-13 hoe, Malalaka sy lehibe ny vavahady mankany amin'ny fahaverezana. Nalahelo ery aho ny tantaran'ny zanako anankiray eto amin'ny manodidina ny fiangonana izay no miresaka, vao hijoro eo ianao Pasitera dia hitany ranona, ranona, ranona atsy miafina atsy. Isan'andro. Tsy hoe amin'ny arabe eo a, fa miafinafina ao. Isan'andro. Ary mamy ny zavatra angalarina ohatr'izany. Mahazo fy ery izy miafinafina ao manao an'izany. Ary betsaka ny makany. Nanontanian'ny ankizy aho indray andro, Hono ary Dada, hitanao ve izany hoe Indra? Ka tamin'izany aho vao tena mba ho avy sambasamba kosa hoe Indra a! Aiza se misy an'izany? Dia hoy izy hoe, mandeha ohatran'izao dia mandeha ohatran'izao dia tonga eo ianao. Tantara izy hoe eny Tsaralalàna eny izany ny toerany. Miafina fa dia betsaka ny makao. Miafinafina tsy ireny toerana ireny, tsy fanao eny hoe dia hoe atao amoron-dalana be eo dia dia makeo daholo ny olona rehetra fa afinafenina, na ny anarany ara toa hafahafa mba amin'izay tsy fantatra hoe inona no ao. Misy tanàna izay an, nankany amin'ny hopitaly izay tamin'izany an, nisy marary nijerena tany, ny anaran'ilay tanànany an, Izay monina eny mahafantatra an'izany, le refuge. Fiafiainana izany e! Ary dia be ny mankany! Miafina any. Etsy ny lalana mankany amin'ny fiainana. Tery ny vavahady mankany amin'ny fiainana. Vitsy ny mahita azy. Fa io fanjakan'Andriamanitra io, tsy azon'ny olona migalabona tahaka izany, manara-po amin'ny ratsy tahaka izany. Fa rombahina io. Ary rombahina amin'ny herim-panahinao minia hiala amin'ny fahotanao. Rombahina amin'ny herim-pinoanao mandà ilay ratsy. Ze te hanaikinaiky mora eo, any amin'ny fiaverezana izy. Nitory an'izany Jaona. Dia nanatona ny lehilahy anankiray izy, fantatrareo ny anarany, Heroda. Dia notenenin'i Jaona tao Heroda, Ry mpanjaka, tena tsy mety izao ataonao izao. Ohatry ny mitovitovy an'le rangahy tonga tany amin'le pasitera, tsy za aloha zany pasitera izany, fa raha za no nataony an'izany nataoko mazava be mihitsy ny resaka natao taminy hoe aza mba miteniteny izany fahotana izany ho'a pasitera, izany foana tenenina isan'andro, efa leo mihitsy izay, hoy izy le olona tany amin'le fiangonana. Tonga tao amin'i Herody Jaona ary tsy indray maka monja. Nahitsy, tsy mety izao ataonao, mangalatra ny vadin'i Felix rahalahinao izao. Dia tezitra am-pony Heroda amin'izany e. Jaona moa be mpanaraka ka raha hikasikasika an'i Jaona eo, ataony vahoaka mamay eo ianao dia tsy hanatra iny. Ny, ny hany azony natao dia samborina dia natao tany am-ponja. Fantatrareo ny toeran'io an, fa tsy dia mora loatra nanjo an'i Jaona. Dia nisahisahy nitory amin'ny olona amin'izany fahotana tsy maintsy ialana izany dia mahita faisana. Satria tsy te ho any amin'ilay lalan-tery ireny olona ireny. Etsy ny lalana. Tery ny fivavahana mankao amin'ny fiainana, ka vitsy ny manaiky hiditra ao. Rehefa tena hitory filazantsara ianao, hifanena amin'ireny Zao moa tena hita be ny fanaon zareo a! Tsy fantatra raha misy manao any nareo tsisy manao zany ozy izy prezida. Feno soratsoratra! Mpanao baolina moa dia hitako rehefa mijery film mihitsy hoe mijery match reny match ana foot. Feno hatraty feno daholo vatana rehetra eo feno tatouage. Mba miresaka amin'ireny ve ianao mitory filazantsara amin'ireny? Dia izao no valiny anao, nareo ny tao any amin'ny lalan-teny any k'iza no taominareo any? Tsy takany ilay fiantsoana nataon'i Jesoa, Matio toko faha-11 ary ny andininy faha-28 ary hatramin'ny 30 ary, Mankalesa aty amiko, dia tohizo tohizo hatramin'ny farany fa mora ny ziogako ary maivana, misy zioga entina ao a! Ny maha kristiana misy zioga entinao ao a! Zioga izany miaritra tsy handeha mankany amin'ny fanaranam-po izany, zioga izany. Eto izany lalana izany, ny fiche ao, midirana akao amin'io lalana tery mba azonao ny fiainana. Ireto misy pastèque anankiray e. Io misy pastèque. Fa malalaka ny lalana. Mankany amin'ny fahaverezana ary maro ny mankany. Eto pastèque eto. Misy film eto ny pastèque. Zany mampatahotra aty amin'ny tany afrikana e. Inona le mitranga aty amin'ny tany afrikana? Tsy tahaka ny any amin'ny faritra Eoropa rehetra iny an. Any ny hany sisa mankany am-piangonana ireny efa. Efa tsisy atao intsony fa efa mipetraka fotsiny sisa ao an-trano ao miandry ny alahady. Ireny sisa no mankany. Fa aty amin'ny tany afrikana, izay fiangonana rehetra hitanao, maninona? Mampieritreritra. Sao dia olona tsy tsy mitady hiditra amin'ny fanjakan'Andriamanitra ireny olona ireny? Tsy anareo akory izany. Hoy izy président tamin'ny nampianatra anay tamin'ny alarobia vangany tamin'ny volana mey teo. Miteny zavatra miteny zavatra izy, ah ianareo tsisy manao an'izany ka, hoy izy président. Ianareo tsisy an'izany mandeha manara-po izany e. Tonga aty ianareo an, satria te haninona ianareo? Inona no nahatongavanareo aty? Fanontanian'i Jesoa tamin'ny olona, na nankany an'efitra ianareo, hizaha inona no nalehanareo nankany? Inona no nahatongavanareo aty? Tena tsisy valinteny an! Fa io pasitera efa mazaka fotsiny alahady ny andro dia tonga dia mba mikata dia mba mandeha. Tohina fotsiny mikata amin'ity dada sy neny dia mba mankaty am-piangonana aloha. Zay e! Tena mba hanandrana ilay kiraro vaovao novidian'ny vadiko iny aho fa tsara anie izany pasitera e! Dia izy tsy nanaiky raha tsy hoentina any am-piangonana dia izany nahatongavako aty io, ity izy ity nanaovako ity. Hitako ao. Zany ve? Fa inona no nampivavanareo aty? Hum? Mampatahotra izany fitenin'ny soratra masina izany an! Malalaka ny lalana mankany amin'ny fahaverezana. Lehibe ny vavahady mankany amin'ny fahaverezana ka maro no mankany. Aza mba ho isan'izany ianao. Fa ianao mankaty io te hahafantatra ny sitrapon'Andriamanitra. Ianao mankaty io te hibebaka amin'izay fahotanao. Ianao mankaty io te hiova fiainana. Izany ve? Fa mbola tsy valin-teninao koa izany izay lazaiko izay. Ka ianao tsy raha hoe izany tokoa e! Ka aiza no ahafantarako fa izany tokoa? Lazaiko ilay anankiray hoe natokavana ny taty dia ampiseho kiraro sy ny sisa, tsy izany aa! Dia lazaiko indray ilay hafa hoe natokavana taty dia hamantatra ny sitrapon'Andriamanitra, te hiala amin'ny fahotanao, te hiova ny fiainana. Dia mbola mbola aa! Dia inona izany natokavanao aty? Tsy hitako intsony izay ho lazaina a! Tsy inona izany sisa no lazaiko eo hoe mba inona izany nahatongavanao aty am-piangonana? Mangatsiaka Pasitera ny andro dia mba haka hafanana aty aho. Ha? Zany? Fa haninona ary e? Te hihaona amin'ny Tompo aho. Te hihaona amin'ny Tompo aho. Te hahafantatra ny lalana ahitako fiainana aho. Ary izany no iaretako hifohazako maraina. Fa tsy mora izany hoe avy any Ambohibao, avy any Ambohijanahary Antehiroka, misy zanako any mihitsy mipetraka io lazaiko a! Tsy mora ny mifoha amin'ny dimy maraina any. Misy rano izay akaikin'ny tanàna base ireny antsika any. Fa matoa fo maraina avy any an, tena misy antony lehibe ao dia ny hihaona amin'ny Tompo. Izy ny sasany hoe akaiky kely eo mipetraka dia indraindray pasitera dia mitsidika latsaka dimy ve vao miala. Tsy dia misy blème firy izany hoe ho any am-piangonana fa dia tonga izay e, tonga. Tsy misy fiaretana izany ny anay Pasitera. Teo am-panomanana ity toriteny ity aho nahatsiaro an'ilay gardien-ko any tsy mpanasa tomobily teo izy. Izao manko za sao tsy manasa tomobily intsony. Fa misy ankizy mihitsy any nanolo-tena an'i Dada. Fantatro fa tianao ireo tomobilanao ireo dia saika izay ilainao dia miteny amiko fotsiny hoe dia sasako ireo. Sasany tsara, madio tsara ny tomobily. Fa izao dia saika mianaka rehefa iny aho hivoaka hiomana handeha iny izay. Dia mandalo teo izany ny olona rehetra dia ho aty am-piangonana mandalo azy eo fa tsisy mahafantatra azy. Teo izy izy mantsy Dada hitako mihitsy ny olona mihazakazaka ho any am-piangonana teo hoe dia handrombaka place hono. Marina sa tsy marina? Ao dia handrombaka place tahaka ny eritreretako fandrombahako ny toerana ka aiza? Any amin'ny Tompo, hihazakazako ho aiza? Ho any am-piangonana fa ao aho no mandre ny tenin'ny Tompo, ao aho no afaka manao ilay safidiko hoe raha izaho dia ny eo akaikin'Andriamanitra no mahatsara ahy fa tsy any anaty bodofotsy. Ah! Misy an'izany ao Salamo e? Eo akaikin'Andriamanitra no mahatsara ahy fa tsy any anaty bodofotsy. Andriamanitra maka antsika eo amin'ny hirifiry. Hoy izy ilay ramatoa anankiray niteny tamin'i Neny hoe. Zao nge mbola zao e, mbola zao 6, 4 degré, fa mbola ho avy zany hoe 3, 2 degré amin'izao fizotrany izao a! Tsika nge zao vao juillet e! Raha tonga any amin'ny volana août tsika mety hahita 2 zany tsika eto a! Dia miomakomana kely ianao tonga aty am-piangonana, mbola ho avy ve nareo am'zany? A? Mbola ho aty nareo? Zany le herim-po, zany le hery anaty. Lazain'i Jaona hoe, lazain'i Jesoa hoe, fa ny fanjakan'Andriamanitra dia robaina, ka ny mpandrobaka azy maka azy an-keriny. Misy hery hoentinao mandrobaka ny fanjakan'Andriamanitra izany fiaretanao antsika izany. Fa tsy ny olona rehetra no afaka miaritra an'izany. Ary misy olona notaominao any an-trano any, izao tsika tonga aty izao, ianao tonga fa ry zareo tsy nandeha. Ny valin-teniny taminao dia, Marina nareo fa zay tena mbola mangatsiaka e! Dia ao anaty bodofotsy ao izy. Soa fa mbola misy an'ilay fanovana ny folo eo, dia tena natokana ho an'ny be torimaso mihitsy io e! Inona ary mampiomehy anareo zany? Tsy marina ve zany? Natokana ho an'ny te hijanona anaty bodofotsy ao io a, tsy mifoha raha tsy amin'ny 9. Zany efa milondolondo mihitsy ny maso amin'ny 9. Ary hiomana fa handeha hamonjy fotoana firy? Amin'ny 10 any am-piangonana. Hoy izy indraindray ao an-trano rehefa miomankomana izay hivavaka dia hoe nisy nanao safidy izany ny zanany manao hoe ah za amin'ny 10 mivavaka. Dia hoy izy mantsy an-janany, raha mbola azoko atao reto za amin'ny 7 ihany. Fa maninona? Humm ny olona mivavaka amin'ny 10 eo olona kamo mivavaka daholo. Kamo mihira. Olona tsisy miraika mihitsy dia olona fantatrao be hoe olona be torimaso mihitsy ireny. Tsy vonona handrombaka ilay fanjakan'Andriamanitra. Efa nodimandry izay tonton-ko izay, mpiara-bavaka teto amintsika. Za ndray Pasitera dia mifidy an! Amin'iny ianao mbola frais tsara miteny aminay an! Milamina be mihitsy zay miheno anao! Fa rehefa mifono an, efa vizana ianao dia somary efa slow low fotsiny sisa. Tsy marina hoa zany! Za mbola izaho ihany iny mitoriteny amin'ny 10 iny! Robahy ny fanjakan'Andriamanitra io. Ka meteza ianao ho isan'izany mpandrombaka ny fanjakan'Andriamanitra izany amin'ny heriny, ny herin'ny fahavononanao hanatona ny Tompo, ny herin'ny faharesen-dahatrao hitady an'Andriamanitra, n'inon'inona misakana. Sakanany antsika izany raha ny ririnina amin'ny atoandro izao dia eo sakanany embouteillage raha sendra ka. Tantarain'ireo zokinjokiny mitovitovy taona aminay fa zareo teto amin'ny fiangonana tamin'izany an. Mpikambana mpanao baolina tao amin'ny Beribozy. Tsy fantatr'ankizy amin'izao izany Beribozy izany. Ry tonton ireny mahay an'izany. Izany Beribozy izany. Mpanao baolina teto Ankadifotsy izany. Fa izao no tantaraiko. Tamin'izany izy satria ny fampivavahana tamin'izany mbola indray maka aina isak'alahady. Dia alahady nefa ny baolina any Mahamasina. Te ho any Mahamasina ry zareo. Dia andrasan'le mpampianatra sekoly alahady any. Mandany, satria sekoly alahady zany atao maraina. Dia vita ny sekoly alahady zay vao atao ny fampivavahana. Dia bakeo zany manao sekoly alahady izy. Fa izy eo io efa vonona ho aiza? Ho any Mahamasina. Fa andrasan'ny mpampianatra atao mamaina. Tsy misy miaiky ao a! Hoy izy le mpampianatra hoy izany, dia tonony avy ny anaran'ny olon-dehibe a! Misy taranany mbola maromaro miara-mivavaka amintsika, tena dia lasa lasa mitsoriaka mankany Mahamasina mandeha mijery baolina. Malalaka izany lalana izany, le mahafinaritra, l'agréable. Ary ianao an, saina mitady L'utile, le tena ilainao amin'ny fiainanao, le tena ilainao hitomboanao amin'ny finoana, le tena ilainao hijoroanao ho vavolombelon'ny Tompo. Manaiky ho. Manaiky ho vavolombelon'ny Tompo ianao. Fa tsy olona tapotsapotsaka ohatr'izany. Vao misy azo tsirihana ary dia efa lasa. Vao misy misy ialana ny fiangonana dia efa lasa ary. Gaga ery Président Andy tonga teto tamin'izany alarobia manga izany nefa tsy fantany fa nentaniko ohatran'ny ohatry tsy misy aok'izany izay vao tonga ohatr'ireny ny olona. Hoy izy. Tena mbola mahafinaritra ny Pasitera aty aminao, mba misaotra anao Pasitera fa voataona anao hivavaka hariva ny olona. Ohatran'ny tsy fantany le hoe nga tsy fantatrao président fa zavatra efa miporetika ohatran'ny voatabia ireo vao tonga. Efa inona no tsy nataoko fanentanana anareo vao izy tonga io. Na izany efa nentanina be izany aza mbola izao no izy tonga. Tsika protestanta aza sarotra atao e hivavaka hariva ah azafady ny maraina azonao ihany zay pasitera fa zany hariva zany an tena miala tsiny pasitera taloha fa zao asa otrany otrany tsy misy tsony le katsaka any any ny Ambatofotsy ah ndry mba nanandrana zay tamzany an mandeha makany amin'iny lalana iny Feno olona. Iza reto olona reto? Dia olona avy tany am-piangonana daholo. Ka raha asiana alahady hariva izany fanompoam-pivavahana dia tsy tonga intsony izy fa lasa izy any Ambatofotsy. Izao izy efa tsy any Ambatofotsy intsony. Fantatro ka. Sao dia mieritreritra ianao hoe eh tsy hitan'i Pasitera ô. Fantatro. Try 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 try. Hitako etsy amin'ny by-pass etsy. Hay fiainana izany. Feno lalana malalaka iny. Mijorbary ny olona mankany. Etsy amin'ny Masay etsy. Feno. Anaka isany. Zanako. Fehezo io sitraponao io. Meteza ho tarihin'izany fanahy lazain'ny Apostoly Paoly izany hoe tsy nomen'Andriamanitra fanahy iosa isika fa fanahy mahery! Ary io fanahy mahery io tena miteraka anao ho zanak'Andriamanitra. Izay rehetra nandray azy dia nomeny hery ho tonga zanak'Andriamanitra. Dia meteza ho tarihin'io fanahin'Andriamanitra mahery io hijoro ho vavolombelon'ny Tompo, hijoro ho zanak'Andriamanitra ny fiainanao. Fa tsy olona mora manara-po amin'ny. Sitrapo ratsinao any. Sanatria ny mpitandrina sy ny kristianina ohatry ny voalavo sy ny saka. Eo ny saka dia matoritory milamina izy ohatry ny ataon'ny sasany io. Mandry mandry zay, eto zay pasitera. Vao tsy eo pasitera. Ho hitako moa ny volana aogositra eo. Lazain'ny sasany moa miditra congé koa izy amin'ny août. Ary io congé jusqu'à l'église. Ho hitako eo. Poritsaka any antsizy any le zanany. Maty aho, hoy izy pasitera Tovo. Izy manko hiaraka aminareo hiantso ahy. Ô ry dada. Asaivo miverina ny zanakao fa tsisy ato ange zareo e! Aza atao izany re tompoko o! Fehezo io sitraponao io, fehezo io fitiavanao io mba hifantoka amin'izay mba hitadiavanao an'Andriamanitra, ahitanao ny fiainana, ilay lalana ety sy tery hihaonanao amin'ny Tompontsika. Ampianarin'ny fanan'Andriamanitra ny ianao hahay hahafoy izay heverinao fa nahafinaritra, nampiala anao lavitra an'Andriamanitra fa netezanao hihafy hiaritra mba hidiranao amin'ilay vavahady ety, hidiranao amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Amen.